Foagna marigny anao ary tegna tsisy jery. O eto eky za nahita. Azala, tsy volo mitsakaraka midi 14 heures na jalinao tsy vita. Nino ma raha masetry anao mitsokoroky fiainagnanakay? Adrako, mangala honon-draha fanao io misy mahamay. Ha, problème e. Hendraka aby anao igny magnasasa tsy jireko. Alô mandeha spikatra drako fanao io mila mita. Nampalahelo za. Indry, de sahira iha mikororoko ty fiainako mbaombao. Henteo soa zao, tsy mavozo anao. Zaho tsy mavozo anao. La haiko ampela mevy bakao. Anao aly fombo toy raha fanila. Amby anao aho. Eto tsika mifampitaha. Zaho fa nivola ka ahosy amiko atoy gnanareo mihadala. Mbo tsy mety fa zaho ataonao gegy. Diego Toliara. Donc province roa reo mahery amy resaky ady. Laha nahazo nifamaly amin'ireny dia misy taha moramora fa misy vava le tsy saky. Ny any Antananarivo indray izy ohatry ny mi-charme avec classe. Na dia tezitra tokony hirehetra mangatsiaka ohatry ny glace. Tena tsy nieritreretiko ndry mihitsy akia ry Chantal. Heverin-dry fa tsy henoko ny zavatra nataon-dry tamin'i dadanay omaly alina. Mbay tany! Marina raha mba nampoiziko aho ndry no nahavita an'izany. Fa tsy maninona. Mbola ho tsapanao ny herifieriko, hivaly aminao izy indray andro any. Efa velomy ndry. Hafa indray izy raha vao Taninarivo ambany tanàna ary. Fa io tonga dia le tena tenisany matiko ty! Ny any Fianarantsoa moa fantatsika amin'ny resa amin'ny filalaovana film sy comédie. Koa na dia tezitra ary izy ohatran'ny mbola milalao sy mahafinaritra ery. Hay! Tena tsy vanona mihitsy! Tsamba nampoiziko agnara Georgette. Heveranao tsy hitako agnao nampiaraka tamin'ny vadiko nifanao double amin'ny bisikilety. Laiko raha korokoro ny fakam-panahy mahazo aho tsamba hangalatra vadin-droky. Fa ty dia mpamosavy velona mihitsy, lalaovina ho agny raha Gervais dia tsy mahatsiaro mody. Fa ny tena mampatahotra anah dia ny olona avy any Tolagnaro sy Tamatave. Ry zareo rehefa miady, mitondra antsy, famaky, tavoahangy. Ny any Majunga indray moa fantatra amin'ny fananana terme teny ratsy. Misy an'izany besta isan-karazany izany, tsy tanisaiko eto fa za manjary mamoafady. Ny tsy fifanarahana eo amin'ny mpiray monina eny fa na ny mpiray tampo io tsy maintsy misy. Fa ianao mahay izay mety, ianao mahay misafidy. Na valianao totondry na valianao tsiky. Fa rehefa ianao moa miteny hoe ny ahy raha vao tsatrako ny totondro no ataoko mavesatra. Hum. Milamina tsara tena rehefa any am-ponja no mipetsaka. Any angamba tena vao mahay mandefitra sy mifampiresaka. Rima Malagasy.